Brillance, ça brille dans tous les sens. Brillance V5, élégant, fiable, confortable. Soyez informés et roulez avec Brillance dans le JT. Nisoma Vaulina no Manulchanaoni, le JT. Quand l'originalité rime avec le JT. Geotechnology Avland, Miarakamni Dikam Massin le JT. Tenancy Reality, la qualité à petit prix. Yedu Fanaka Manarapintra Siam Nid Miavak, Aum Ni Tendancy Reality, Miarakam le JT. Talata faharoa amin'ny volana desambra taona 2024 tonga soa eto amin'ny JT indray anao tonga soa ianko raha tsy mazava fenaniriny. Ia dia miaraba anao andra lalaina dia miaraba anareo mpanaraka ny JT manaraka mivantana ny JT na ny eto an-toerana na ny any ivelany any dia manasa anareo anjoy hatramin'ny farany ny fampalalam-baovao eto an-dreniny. Amin'ny tapany faharoatsika dia iara iteniteny foana miaraka amin'ny Rajao ho misy ihany koa ireo zanam-pandarana maro samihafa ny tranga ny fanatanjahantena ho ianao sy ny maro isan-karazany fa ny tapany voalohany aloha dia andeha anaraka ny voasongadina ao anatin'ny actu. À 400 mètres de l'horizon Ivato, Espace Niaina. Les actualités du jour avec Espace Niaina, il est Ivolivato. Atomtsika amin'ny vaovao nafampana tany mahajanga ny aktu androany aina. Nisy ny fisamborana olona tany mahajanga tany taorian'ny fankanankery ny karana tany an-toerana. Nidina an-dalambe ireo zanatany any an-toerana manohitra io fisamborana io. Ny na dia tsy nahazahoana lalana ry ity fihetsika ity dia nahitana nahazahoana olona maro ihany koa tao an-tampon-tanàna ny mahajanga tao. Na dia tsisy aza ny fahazahoan-dalana nidina an-dalambe nitondra soram-baventy eran-tanàna androany maraina teo ireo tanora milaza fa hoe zanatany eto mahajanga antony ny tsy fanekena ny fisamborana ny naman'izy ireo izay voalaza fa ao ambadiky ny lakidinampinina teto an-toerana farany teo iny raha nina ambaratoko mantsy omaly alatsinainy nisy olona enina teo no nosamborina makasika ity raharaha fitanana ankeriny karana iray ity ireo olona voasambotra ireo izay nolazaina fa zanatany avokoa ny iray tamin'izy ireo aza moa dia irony antsoina hoe fonty mpitarika fivavahana any amin'ny moske irony niainga teny amin'ny EPP firaisana ambovalanana io filaharana io ny maraina teo namakivaky ny tanànany mahajanga ny tanjon'izy ireo dia ny ilanja ilay soratra manoloana ny biraon'ny zandary teny mahajanga be izay mivaky manao hoe delphin gendarmerie egala kidnapine tamin'ny ankapobeany ny lamina tsy nisy korotana io filaharana io na izany azy saka naniditra ano avokoa ireo tranombarotra sy dokany teny amin'ny sisiny arabe izay nandalovan'izy ireo manay mantsy ireto farany sao ho avy ny tampoka ka anararoatra ireo mpanao ratsy eny fa na hatramin'ireo zandary moa nanidy ny vavahady ny ravona eny fa manakaiky azy ireo ireto mpilahatra ao anatin'ny tompy ireo zandary izay efa samy niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana avokoa miomana ny amin'izay mety iseho raha ny vaovao farany makasika ity kidnapinina ity no resahana efa betsaka aloha hatreto ireo olona nosamborona mampiaya ka anaovana famotorona efa azo sy ny tanana eto amin'ny tompony zandary eto mahajanga be ihany koa amin'izao fotoana ilay fiara nisanina 4x4 navara miloko mainty nampiasany ireo jola ilay karana voatana ankeriny kosa dia mbola tsy hita izay misy azy hatramin'izao eto moa mitoy ny fanadiadiana andrasana indray izay mety ho vokatra izay moretatitra ny vaovao hatrany namantsika ny mahajanga fa hiverina eto Antananarivo isika mahakasika anindra ny tsy fanjarian-tsakafo misy eto taorian'ny tatitra nataon'ny vonona eropeana izay indrindra ny 7 ny 7 isanjato malagasy amin'izao fotoana no hiara-ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara raha ny antontany safarany voaray avy eo amin'ny ministeran'ny fambolena ny tsy fahampin'ny vokatra sy ny teknika ary ny tsy fisin'ny famatsiam-bola ireo ny antony mahatonga izay tazay mbola ao ambony eto Madagasikara
Atramizao dia mbola ny any amin'ny faritra atsimo sy faritra atsimo atsinana no sino no tena iarany tsy fanjairan-tsakafo eto Madagasikara. Ny ahitany mandavataona iainan'ireo mponina any amin'ireo faritra ireo moa no voalaza fa isany mitarika izay tsy fanjairan-tsakafo izay any an-toerana. Maro be anefa ny vokadratsy ateraky ny tsy fanjairan-tsakafo indrindra amin'ireo zaza mbola any amboka ka hatramin'ny fahadimy taonany. Satria mandritra io fepotoana io no ahafahany zaza iray mitombo ara-dalàna na ara-batana izany na ara-tsaina. Nomarihan'ny tompona andraikitra mazava tsara nefa fa ankoatra ny fihinanana sakafo ampy ilain'ny vatana dia zava-dehibe ihany koa ny fihinanana sakafo ara-pahasalamana izany hoe sakafo mitondra otrikaina. Ny olana nefa dia ny oentimanana mihitsy no tsy ampy hoy hatrany ity tompona andraikitra avy amin'ny ministera ny fambolena sy fampiroboroboana ny tontolo ambanivohitra ity. Ao aloha ilay fahazarana raha ny any ambanivohitra manokana andresako a, ao ny fahazarana hatramin'izay ny taizana izany hoe mihinana vary, mihinana hanin-kotrana, mihinana hena. Dia ilay resaka voankazo izany tena mbola sarotsarotra, tsy hoe sarotra izany fa mbola mpitaina tsy kelikely ilay izy ary eo koa mbola tsy dia ampy loatra ilay voankazo izany satria io izany tena hitan'ny tantsaha izany hitan'ny zareo mampidi-bola be aloha ny famarotana voankazo dia ireo matetika amidy fa tsy hoan'ny fianakaviana ilay izy. Dia izay ny anankiray izany a, dia eo koa ny faharoa izay izany ilay fahazarana aloha dia ny faharoa koa hoe ny fahafahamividy. Ho antsika indray izany raha hoe ny ety ambony vohitra izany dia ilay fahafahamividy hoe vidy voankazo, vidy legioma. Eritreretin' olona koa izany hoe tsy dia mahavoky ny legioma. Mariana fanontanterahina androany ny fampahafantarana ireo vokatra azo, ny lesoka sy ny ezaka mbola tokony atao mahakasika ireo tetikasa miisa fito momba ny fiahiana ara-tsakafo izay vatsiny ny vondrona eoropeana. Tsy ireo tetikasa ireo anefa no anafaka tanteraka ny Madagasikara amin'izay tsy fahampin-tsakafo izay fa mila ny fiaramientany tsirairay mihitsy indrindra fa ny fanohanana ireo tantsaham-pamboly. Mbola hijanona ao amin'izay resaka sakafo sy ity fampitsakafo izay isika amin'ity vaovao manaraka ity. Ny 70% ny Malagasy ihany no mihinana sakafo ara-pahasalamana raha ny antontany isa farany voaray. Misy ihany anefa ireo izay miezaka mandanjalanja ny sakafo hohanina saingy misy kosa ireo tsy afa-manoatra ka ireo potikanina eny amin'ny dabapako no ataon'izy ireo fototsakafo. Efa mitatavovonana ny andro ary efa tonga ihany koa ny fotoana isakafoanana. Toy ny isan'andro dia tsy maintsy tonga manatipary anjanany ety amin'ny toeram-pianarany fony Adrien. Sarotony dia sarotony amin'ny fahasalaman'ireo zanany ity iray mpianakaviana ity ka aleony mikiry manatitra tahaka izao toy izay mividy eny amin'ny hôtely. Ho an'ny androany dia nomby sy ovy no laokana izy mianada ary letry kosa no tsindrin-tsakafo. Le sakafony ankizy aloha vary hena e, fa izy tsy maintsy misy na hena na trondro na légume tsindraindray dia voankazo indrindrandrindra, eo amin'ny lafiny voankazo izay ny tena fenitra tedaviny. Dia moa koa izany a, mba alohany tena mikarakara an'ilay sakafo any an-trano rehefa raha afaka, fa rehefa tsy afaka moa atao hoana fa tsy maintsy etsy amin'ilay hôtely no misakafo, fa tsaratsara kokoa izany ilay sakafo avy any an-trano. Miova foana ka, miova foana ilay izy. Io fa io miankina amin'ny budget koa aloha e, miankina amin'ny budget ilay zavatra fa ezahana izany ovana isan'andro ilay sakafo. Tsy mba tahaka ny azo telo mianaka ireto kosa nefa ny an'izy mivady monina atao amin'ity trano sachet akaiky ny tapanjory ity reto Antanimena ity. Ny hohanina an'io tadiaviny an'io ary rehefa mihinana dia izay no zava-dehibe ho azy ireo. Vary iray kapoaka miaraka amin'ny ravitoto no tsiponin'izy ireo teny amin'ny tapanjorodira no nohanin'izy ireo androany atoandro. Tsy hita hoe mihinana, tsy hita hoe tsy mihinana fa rehefa mahita bokiny hoe zara mahita ny androany dia izay, dia ohatra izay koa ny ampitso, mahita ny ampitso dia ohatra izay izany. Fa ny hoe ny ara-dalàna aloha mahafa-po izany tsy dia misy, fa rehefa mba mikezaka ianao mitady dia mahita moa tsy mahita dia Ravitoto hitako maly taona tamin'ny zordira izany dia izao no menaka hitanay eny dia angonina.
Ajeto, dia tsy mbola mahatratra ny antsasa-manilan'ny Malagasy akory no mihinana sakafo ampy sy mitondra otrikaina ary ilain'ny vatany. Ary manaporofo izany ny zava-misy iaina ny olona amin'izao fotoana izao. Izay ny mahakasika ireny fanjariana sy tsy fanjarian-tsakafo ireny fa isan'ny vaovao nahoraka ihany koa tao ao ny mahakasika ny olana ny mpitarika posy sy ny kommune Andrenivohitra Antananarivo. Votsela Kourmana izay no niteraka savoroory teo amin'ny polisy munisipaly sy ny mpitarika sarety ny fepetra no raisina mahakasika ny fandrarana ireny posy sarety ireny tsy vezivezy eto Andrenivohitra. Taoriany ny olana iny dia nifampidinika ny tompony andraikitry ny kommune sy ireo tompony sarety. Isoroana ny fitohana ny fiarakodia, io no antony iray na tonga ny sarety sy ny posy voarara ivezivezy eto Andrenivohitra manomboka amin'ny enora maraina ka hatramin'ny enora hariva ny hoany. Manoloana izany, sosokevitra arosin'ny FTPSA na ny fikambana ny tompon'ny posy sy sarety miasa eto Antananarivo ny tsy hidiran'izy ireo afontanana mandritra ny ora hidiran'ny mpianatra sy ny mpiasa na ihany koa rehefa amin'ny fotoana firavan'izy ireo. Fa ny ankoatra ny herdi point izany afaka mitsofoka manao an'ilay asa indray, izany hoe ny lera mivalintsasam-pahaviny amin'ny raika ambin'ny folo afaka. Mitsofoka aloha manao an'ilay asa tsotsotra fa rehefa ao anatin'ny lera de point fandanina mpiasa sy ny mpianatra rehetrarehetra dia miditra ny deviation sarety sy mposy. Mba tsisin'ny olana sy ny savorovoro toy ny seho teny anosy zato farany teo, miezaka mifanakalo hevitra ny tompona andraikitra ao amin'ny faripiadidin'ny tanàna Antananarivo sy ny FTPSA ka mijery izay marimaritra iraisana eo amin'ny rontonta. Mifampiaraha-monina izay amin'ireo mpitarika hoe lehibe ny mpitarika sary ary nyfanahaka tsara zay sady zay moa zany fa tsisy misy hoe loka négociation tsy misy hoe fampilazana hoe isika dia hoe maisa tsy mai manara-dalàna no ataontsika zay zany no ataonay. Nambaran'ny filohan'ny FTPSA fa vonona ny anaja ny lalàna izy ireo noho izany ferana ho iray taonina sy sasany ihany ny entana hoentin'ny sarety iray ary 700 kilao kosa ny entana tokony ho taterin'ny posy. Ankoatr'izay dia anisan'ny fepetra napetraka ihany koa ny tokony ananan'ny mpitarika posy na sarety tsirairay karatra manamarika ny mahampikambana. Fa mbola olana tsy maintsy ho vahana ihany koa ary mbola raha maso akaiky eo amin'ny sehatrin'ny vaovao ny raharaha ny dispensera itsy amin'ny karany tanymena. Ny korotana indray teny amin'ity tobi-pasy salamananty androany taoriany ny famoanana ny didy a mampitsahatra ny asa rehetra tao ny ity tobi-pasy salamana ity tokony ho vitaina hatramin'ny 28 desambra izao anefa ny fanohizana ny fitsaboana ireo maratry raisi ny ity dispensera karany tanymena ity hoy ny lehibe ny mpitsabo eny an-toerana. Tsy mbola tsahatra ny fifandraisan'ireo marary ny dispensera karany tanymena na dia nisy azany sakana fiteony ivony fiangonana ny amin'ny tsy fahafahan'ireo marary miditra ato amin'ny faritry ny kara intsony. Voatery teny ivelan'ireo mpiasa fahasalamana ato amin'ny dispensera no nanao ny asany. Raha ny fanazavan'ny lehibe ny tompom-pahasalamana dia mbola tsy tapitra ny fepotoana tokony hifarahan'ny fitsaboana ireo marary tonga talohan'ny voan'ny didy mampitsahatra ny asa rehetra. Dany tokony ho izy a tapitra ny test gratuit na diabeta ny 28 novembre dia ny olona tonga 28 novembre aza mbola manana soa manaraka an'ilay fitsaboana ato a hatramin'ny 28 décembre satria iray volana ny traitement. Androany dia tsy nanaiky intsony ny fandraisan'ireo marary io eny amin'ny sisiny arabe manamorona faritry ny ekary ity lehibe ny tompom-pahasalamana ity. Tsy mbola nisy radio ny fanapaha-kevitra manokana no raisin'ny arisevika an'Antananarivo mikasika ny raharaha ka nandray fepetra ny tenany dia ny fampidiran'ireo marary ao amin'ny dispensera izay tanitaniny. Dia nisy herisetra kely izany tamin'ny dirana tato satria ireo mpiandry vavahady izany a tsy nanaiky mihitsy. Ay moa izany mpiasan'ny dispensera ny farimbona nanao toivakana izahay a nanao barazy an'le mpiamby vavahady dia mba ato izany no atao mangatsiatsika ato no andraisana azy sady ato koa no ara-dalàna tokony andraisana ny marary fa tsy ny amin'ny trotoara izany akoa. Nanambary docteur Fezine fa mbola hiankina amin'izay zava-miseho androany indray no andraisan'izy ireo fanapa-kevitra vaovao mikasika ny famahanany olana amin'izay toerana tokony andraisan'ireo marary sahirana izay mahery ny 10 tonga eto isan'andro.